tsy dia mampiasa lehilahy firy zany zay amin'ilay mioty fa vehivavy daholo ny ampiasaina satria ny vehivavy no mikarakara tokantrano a dia aleonay zany vehivavy tsy tena mitanteraka tsara. Dia rehefa tonga ny mafeno go izy a dia lasa midina manao paysage dia vidina araka an'izay lanjan'la entana azony zany a ny rafitsara azony. Raha isika zao ohatra ny kitay ampiasainay zao a dia mambola kasia zay, zany hoe zany terrain de reboisement anay zany amin'izao a any amin'ny 157 hectare dika zay zany a tsy dia manapaka hazo fatany zay zany fa ny hazo ambolena ihany no ahodinay kitay. Dia misy 3 sita zany la rafitsaranay a dia a total zany la izy 3 sita reo amin'ny 44,000 pieds dia tsy mampiasa zezika chimika fa tainomby zany a no vidinay, iny no alefanay ao anatin'la rafitsara dia mampiditra vola ihany koa zany a ho an'izay olona miompiomby a mandidina satria vidinay zany la tainomby la olona mandidina eto. Dia raisika fotsiny zao a ny ravinavinakana menaka zao a dia anaovanay a paillage amin'ny fambolenay a sakamalao na gingembre. Miezaka zany zay a mba tsy ampisy trace na produit chimique zany a satria zay mabio azy a dia atra amin'ny famonoanan'la fanenitra zay aty fa misy a lehilahy anakiray a mandora an'le tantely a dia iny zany tonga anay mampiasa an'la afo a dia tsy iny zany masola an'la karazana hoe insecticide atao amin'ilay izy. Ny rafitsara eto Madagasikara dia anisan'ny rafitsara nomen'Andriamanitra fahasoavany monotra ny tanytsika satria anisan'ny tsara indrindra ny rafitsara eto Madagasikara ary zay moa ny antony nambolena anazy eto amin'ity faritry farafangany ity satria ny mpiaramonina eto amin'ity faritra farafangany ity a dia manana fahasahiranana ary ny fiaramiasa amin'izareo zany dia efa vokatsoa lehibe satria mifanampy miaraka mifamelona. Dia ilaina koa zany ny fametrahana laboratoara ty amin'ity toerana ity mba hahafahana koa manaramaso ny atsara ny vokatra isaky ny voaka. Zay zany zao ny lavitra izaka ataonay a anatin'ny roa telo taona eo.